Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao mihaino ny tenin'Andriamanitra. Mananefy raha tsara izany koa sakafom-panahy ho antsika. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo, izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinana ny fanahy, ho amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alakamisy 9 oktobra 2025, ibanjinantsika ireo hevitra hoe Mamoria vokatra ho an'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah, miantsoa ny anarany. Ataovy fantatra eny amin'ny firenena ny asany. Mihirà ho azy, mankalazà azy. Saintsaino ny fahagagana rehetra ataony. Ataovy reharehanareo ny anarany masina. Aoka hifaly ny fon'izay mitady an'i Jehovah. Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Tsarovy ny asa mahagaga nataony, dia ny fahagagany sy fitsaran'ny vavany. Ry taranak'i Abrahama mpanompony, dia ianareo olom-boafidiny taranak'i Jakoba. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra Mpanavotra anay ô, Andriamanitra Mpitantana ny dianay Ianao, ary miatrika sy mitsinjo anay isan'andro. Misaotra Anao izay ny amin'ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza Anarinao Masina izay ary mamehy voninahitra ho Anao koa. Tompo ô, manoloana tsy fahatanterahanay, dia manatona Anao izahay miaiky ny fahadisoanay, mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Ahafaho izahay, fa ny Fananao Masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao, izay hovakiana aminay. Hivelomanay fa vokatra ho Anao izahay mpino. Amin'ny anaran'i Jesoa no angatahanay ny vavakay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ny teoria havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Lioka. Lioka toko fahafolo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nony afaka izany, Ny Tompo nanendry olona hafa koa, dia 70 lahy, ka naniraka azy tsiroaroa hialoha azy any amin'ny tanàna sy ny tany rehetra izay efa lehiny. Ary hoy izy taminy, Be ny vokatra fa ny mpiasa no vitsy. Koa amin'izany mangataha amin'ny Tompon'ny vokatra mba hampandehanany mpiasa hamory ny vokatra. Mandehana. Indro, izao maniraka anareo tahaka ny zanak'ondry eo ampovoan'ny ambodia. Aza mitondra kitapom-bola na kitapom-batsy na kapa, ary aza. miarahaba olona akory eny an-dalana. Ary izay trano idirinareo, dia lazao aloha hoe, Fiadanana ao amin'ity trano ity. Ary raha misy zanaky ny fiadanana ao, dia hitoetra ao aminy ny fiadanana toninareo, fa raha tsy izany, dia hiverina ao aminareo ihany izany. Ary mitoera eo amin'izany trano izany, ka mihinàna sy misotroa izay zavatra omeny, fa ny mpiasa mendrika hahazo ny karamany. Aza mifindrafindra trano. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao mandrakariva ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay Tompo Mpamonjy antsika. Mofon'aina novakina tamintsika teo, Lioka toko fahafolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito, dia ny tantara nandrahan'i Jesoa ny 70 lahy mialoha. Voalaza eto ny fepetra tsy maintsy narahan'ny mpamory ny vokatra, dia izao, Mandeha tsiroroa. Mandeha tsiroroa. Zava-dehibe amin'ny asan'ny Tompo ry havana ny fanekena ny fanirahana mba hahazoana vokatra. Eto Jesoa dia naniraka ny 70 lahy. Ka ny fepetra dia izao, mandeha tsiroroa. Nataony izany mba hampitombo avo roa heny ny finoana amam-pahendren'ny isam-batan'olona. Hanamasinana ny herim-po sy ny hisian'ny fiaraha-miasa. Izao lamina nataon'i Jesoa izao dia azontsika ambara hoe tafika masina lehibe hamoriana ny vokatra. Ny fepetra narahan'ny mpamory vokatra ihany koa dia izao ny hoe ho toy ny zanak'ondry eo ampovoan'ny ambodia. Tsy mora ny manateraka asa anirahan'ny Tompo. Tsarovy fa ho tandindon-doza marobe ny mpamory vokatra. Tahaka ny zanak'ondry tsy misy fiarovana eo anivon'ny ambodia. Tsy maintsy mangataka ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny fiarovany isika, dia hahatanteraka ny faniriany. Aoka hiomana fa feno ambodia ny toerana famoriam-bokatra. Ny fepetra tsy maintsy arahan'ny mpamory vokatra eto koa ry havana dia izao, tsy variana amin'izao fiainana izao. Aoka tsy ho lany andro na ho variana izay mahakasika ny nofo. Ny tanjona dia ny hahatanteraka ny iraka andrana. Izany akory tsy midika hoe aza miraharaha ny momba anao na ny manodidina anao, fa atao ho laharam-pahamehana ny asan'ny Tompo. Izao koa ry havana ny fepetra tsy maintsy narahan'ny mpamory vokatra. Manonona ny fiadanana. Izany kera, manonona ny fiadanana. Izay mampiantrano ka izay andalovana dia anonono fiadanana. Fandriampahalemana ny dikan'izany ry havana. Mba ho amin'izy ireo ny fiadanan'ny Tompo, ananany fifaliana, ananany faharetana, mandra-piavin'ny Tompo eny amin'ny rahon'ny lanitra. Dia eo aminao koa anie ny fiadanana. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny fepetra tsy maintsy narahan'ny mpamory vokatra, dia ny mandeha tsiroaroa, ho toy ny zanak'ondry eo ampovoan'ny ambodia, tsy ho variana amin'izao fiainana izao, ary manonona ny fiadanana. Tompo o, vavaka aminao izay ho an'ny isam-baravarana, mba hitoeranao ka anehoanao fa ny mino anao dia mahatsiaro ny fahasoavana arotsakao, ary neken'ny mpino anao fa vokatra ho anao ny mpino anao. Tompo o, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka anasitrahanao ireo marary mila ny vavakay. Tompo o, ampiherezo ireo mana-manjo, tohano ireo marefo sy olona sahirana, tsinjovy ny any am-pigadrana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana. Tompo o, matoky Anao izay fa momba anay Ianao, ka mametraka ny firenenay nametrahanao anay mba hovonjenao. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianarina ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika ka hanome antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny lalan'ny fahasoavana. Ampionona ny fonareo ary ampaiserinareo hanao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka. Ary Fanahy Masina. Amen.